fandaharana iray vatsy iray aina. Fandaharana iray vatsy iray aina. Iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Herliva Razafy Manantsoa. Isaky ny zoma amin'ny 4 ora sy fahefany ka hatramin'ny 5 ora sy fahefany eto amin'ny radio Vaovao Mahasoa. Miaraka indray amin'ny Herliva Razafy Manantsoa ianao natale fandarana iray vatsy iray aina izay aranao amin'ny ora tahaka an'izao. Faly miarabe aminaran'ny tompo ary dia tononona ho anao ny fiadanana ho anao sy ho amin'ny ankonanao rehetra izany. Nde hivavaka isika alohany anomboantsika izao fandaharana izao indray. Indray tokoa ny fitiavanao Andriamanitra fa lehibe sy takatra ny sainay zany. Izahay mihevitra indraindray ho manana fitiavana nefa matetika tompo dia fitiavan-teny zany. Fa ilay fitiavanao ilay tsy mila tambiny, ilay fitiavanao na dia tao anatin'ny fahotanay azy izahay dia efa notiavinao. Dia izany no fitiavana lehibe indrindra tokoa fa natolotra ao ny ainao hamonjy anay. Fifarianao anay ny mahatsiaro an'izany hatrany Andriamanitra, ahafahanay mandinika ny tenanay tokoa amin'izay fiarahanay lalana aminao satria sao dia diso izahay eo amin'izay efa mandeha mamakivaky ny fiainana dia indraindray variana. Fa raha tsaroany mandrakariva fa ianao ilay tianay, ianao ilay matina monjy anay dia izany no ahafahanay miverina mandrakariva eo aminao. Raha nomboka izao fandaran'izao ary izay tompo dia mangataka indrindra ny fanahinao, ny fanatrehanao ahafahanay mahatakatra ny amin'izay rehetra sitraponao. Dia mangataka izay Andriamanitra samy fanahinao izany hanatrika anay, ombanay, hitarika anay ahafahanay tena mahita ny sitraponao. Dia ho voninahitra ao izay rehetra ataonay Andriamanitra ary dia matoky izay fa manatrika anay sy miaraka aminay ianao amin'ny anaran'i Jekozy Tompo. Amen. Dia andehantsika anaraka hira anankiray ny atokopira hosanam-bazato fitiavana miaraka amintsika indray amin'ity androany ity hira anankiray izay efa ambavanao loatra mitory fahatokiana ny tompo eo amin'izay hoe fanarahan-dia azy zay dia tsy matoko tena no tsara fa matoko ny tompo ilay efa nanolotra ny aino atsika, ilay efa tia atsika. Hira anankiray raha atsika amin'ny atokopira ho asanam-bazato fitiavana matoky anao. Matoky anao le tompo sy andriamanitra ka miaroka aminao tsy mananay misotranao manomeny sony lanitrao tsy aosoloko ireo raha izao tontolo izao. Matoky anao le tompo sy andriamanitra manolotsaina izako ny lalako. Matoky anao na dia miafy sy mianitra zay lalak'izay rehefa lovaka aminao. Matoky anao na dia sarotra fatarina
matukianao pivitrisanandrony amiko mandinikany vonisaina sy ny fo miandrosiny aiko tsisiara fanindramiko afrontsy anaoko itoriko ny asana matukianao lampiandry leibetsiko fiarova manodivina ny tanana miandrandrana isanary nisanandroko ny fanaiko eo ampelatanana matokiana na de sarotra fantarina ny fevitrao sy ny fitariana matokiana na tsy tompanao ny marina peindrafo ray ny fiadanana matombola tozao ao de ny fahasavanao no miaisy mitahiry ka mitazafana afotoanao sy mba ho finikio zay rehetra mombay de anao mpamozikio matokianao na de sarotra fantarina ny fevitrao sy ny fitariana matokianao na tsy tompanao ny marina perindrafo ray ny fiadanana matombola tozao ao de ny fahasavanao no miaisy mitahiry ka mitazafana afotoanao sy mba ho finikio zay rehetra mombay de anao mpamozikio dia isaorantsika ny atokopira hosanam-bazoto fitiavana nandolotra ao atsika izay hira mahafinaritra izay raha sendra kivikivy raha sendra olana de indraindray tsika reraka fa raha apetrakytsika tokoa zany fahatokinan'ny tompo zany de mitombo hery isika miaraka aminy miatrika azy rehetra mety olana sy zavatra mavesatra sedraina mamakivaky ny fiainana ety amin'izao tontolo zao ity zany zao ndray no atao hoe tolotsaina avy amin'ny tompo etitsika hitondrana ny fandarana zany manomboka izao indray maro amintsika no mandefa SMS zany mangataka hoe hovahavahana mikasika na loha hevitra anankiray mangataka torohevitra mikasika na tranga anankiray de ireny no ezahantsika hoentina indray eto amin'ny fandarana de azotsika atao zany eo anoloanany zany ny mandefa SMS zany am'izay mety olo hevitra tiatsika hoentina mikasika ny fitezana ny zanaka mikasika ny fiainana ao anatin'ny tokantrano ny fifandraisana amin'ny vady zay mety hoe tranga manodidina ny hoe ankonana zany de azotsika alefa amin'ny SMS ny laharana ny finday moa zany de omenanao ihany any amin'ny fiafaran'ny fandarana fa de manentana antsika andefa zany andreny tsy voatery hoe trangam-piainanao fa mety ho an'olona fantatrao na hoe hitanao hoe mety ho zavatra manahirana eo amin'izay hoe fitezana sy fifandraisam-pivady izay de apetrakatsika eo amin'ny tompo ahafahatsika zany mba mitondra ireny ho an'ny olona rehetra ho an'ny mpiaino ny radio vaovao masoa indrindra ity fandarana revatsira iaina ity de manentana atsika zany ny am'izay hoe fandefasana loahevitra na fanontaniana ahafahatsika mitondra an'izany ho an'ny olona rehetra eto amin'ny fandaharana zany
anankiray am'ireny zany hoentina amintsika am'ty androany itya ndia ny mikasika ny hoe fanambadiana indray zany hoe mety olona efa maty vady na mety olona efa nisy sarabady ary nanorona indray tokatrano vaovao de ny manodidina an'izay rehetra zany no raha tsika mijery ho jerevantsika eo ambany fitarihan'ny fanay masina hoe ahoana tokoa moa ny am'izany hoe fanambadiana indray zany rehefa ravany teo aloha no ny amin'ny antony no ny antony fahafatesana na no ny amin'ny antony hoe fisaram-panambadiana izany. Ny zavatra voalohany no resantsika eo anatin'izany zany de ny hoe matony hoe manambady indray zany de ny zavatra mety ho nitranga de ny hoe mety ho maty vady ny olona anankiray na hoe nisaraka fanambadiana zany. De raha jerevantsika zany ny amin'ny hoe zay hoe fahafatesany zay fahafatesan'ny vady zay de ambaran'ny ten'Andriamanitra any amin'ny Romanina 7 de ny voalohany hatramin'ny 9 ny mikasika an'izay hoe mahazo manambady ny olona efa maty vady. De vakisika minaran'ny tompo zany ten'Andriamanitra izany. Tsy fantatrareo vary rahalahy fa miteny am'izay mahalala ny lalàna aho, fa ny lalàna dia ananapaka ny olona raha mbola velona izy, fa ny vehivavy izay manambady dia feheziny ny lalàna ho an'ny lahy raha mbola velona ny lahy, fa raha maty kosa ny lahy dia afaka ny amin'ny lalàn'ny lahy izy. Koa raha mbola velona ny lahy dia ka manambady olo-kafa raha vehivavy dia atao hoe mpitsangajanga izy, fa raha maty kosa ny lahy dia afaka ny amin'izany lalàna izany izy ka tsy mba mpitsangajanga na dia manambady olo-kafa aza. Hitantsika amin'izany teny tompo zany fa mahazo manambady tsy klasiana ho isan'ny mpitsangajanga ny olona izay efa maty vady ka te anambady indray zany. Fa raha jerevantsika kosa ny amin'ny hoe olona ny sarabady manao ahoana ny tenin'Andriamanitra ny amin'izany mbola mahazo manambady ve izy sa tsy. Vakitsika ny Matteo 7:20 diny 7 hatramin'ny 9:9. Vakina menaran'ny tompo zany. Ary nisy fariseo nanantona azy dia nakafanay azy hoe mahazo misaotra ny vadiny va ny lehilahy noho izay rehetra entiny hiampangana azy na inona na inona. Ary izy namaly nanao hoe tsy mbola novakinareo va ny teny fa izay nahary azy tamin'ny voalohany dia nahary azy ho lahy sy vavy. Ka dia nanao hoe ary noho izany lehilahy dia andao ny rainy sy ny reniny ka hikambana amin'ny vadiny, ary dia honofo eo iray ihany izy roa ka dia tsy ho roa intsony izy fa nofo iray ihany. Koa amin'izany izay namparaisin'Andriamanitra dia aoka tsy ampysarahin'olona. Hoy ireo taminy nahoana ary Mosesy no nandidy anome taratasy fisaoram-bady sy saotra azy. Ary hoy Jesosy taminy ny amafy ny fonareo no namelany Mosesy anareo isao-bady, fa tamin'ny voalohany dia tsy mba toy izany. Fa lazaiko aminareo na zovo no misaotra ny vadiny afa-tsy noho ny fitsangajangana ihany ka mampakatra ny hafa dia mpitsangajanga, ary izay mampakatra ny voasaotra dia mitsangajanga koa. Hitantsika ao anatin'izany teny tompo zany fa tsy planin'Andriamanitra ho an'ny olona ny saram-panambadiana, tsy planin'Andriamanitra ho an'ny olona ny isaram-panambadiana. Ary tamin'izany zany andro zanak'Israely zany dia nangataka taratasy fisaoram-bady tany amin'ny Mosesy ny lehilahy mba hisaotra ny vadiny, ary dia nomeny Mosesy an'izany taratasy fisaoram-bady zany izy afaka hisaotra ny vadiny ka anambady indray zany. De io zany no nentina nakafanahany tompo hoe nahoana ary ianao milaza fa tsy azo atao zany kanefa nahoana tamin'izany Mosesy nanome taratasy fisaoram-bady. De nanampy fanazavana ny tompo amin'ny 7 amin'ny Matteo 7:20 hitantsika hoe ny amafy ny fonareo izy no namelany Mosesy nareo isao-bady, fa tamin'ny voalohany dia tsy mba toy izany.
de ozy ny tompo amandin'ny fahasivy hoe falazaiko aminareo nazovony nisaotra ny vadiny afa-tsy ny amin'ny fitsangatsangana ihany ka mampakatra ny hafa dia mijangajanga ary zay mampakatra ny voasaotra dia mijangajanga koa. Zany hoe raha ny amin'ny fitsangajangana zany de ambaran'ny tompo eto hoe tsy mijangajanga raha ohatra ka misaraka amin'iny vehivavy iny ary amin'iny vadiny iny ka mandeha mampakatra hafa zany. Zay zany lizy hoe raha noho ny amin'ny fitsangajangana ihany no antony de ambaran'ny tompo zany hoe afa-tsy noho ny fitsangajangana ihany. De jerevantsika ny amin'ny jaona toko faefatra de jerevantsika ny jaona toko faefatra mikasika an'ilay tantaran'ilay vehivavy Samaritana izay natsaka rano teo amin'ny fatsakana ary nanantona azy teo ny tompo mba hitory ny filazantsara tamin'ity vehivavy ity vehivavy ity zany naka rano ary ny tompo nanantona azy teo amin'izany fatsakana izany. De vaketsika ny izany ten'Andriamanitra zany jaona toko efatra andin'ny fahafito faranatsika amin'ny andin'ny fahatelo amby roapolo. Ary nisy vehivavy Samaritana anankiray avy natsaka rano de hoy Jesosy taminy omeo aho osotroko fa ny mpianany efa lasa nakany an-tanàna hividy hanina. Ary hoy raha vehivavy Samaritana taminy nahoana ianao no jiosy ka mangataka amiko osotroina. Nefa vehivavy Samaritana fa ny jiosy tsy nanandrara amin'ny Samaritana. Jesosy namaly nanao taminy hoe raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe omeo aho osotroko dia hainao no angataka taminy ka nomeny rano velona. Hoy raha vehivavy taminy tompoko tsy manana fanovozana ianao sady lalina ny fatsakana ko avy aiza no azahoanao izany rano velona izany. Ianao va lehibe noho ny Jakoba razantsika zay nanome anay ity fatsakana ity sady izy sy ny zanany mba amin'ny biby no nisotro teto. Jesosy namalika nanao taminy hoe zay rehetra misotro ity rano ity dia mbola mangetaeta indray fa na iza na iza no misotro ny rano zay omeko azy dia tsy angetaeta mandrakizay fa ny rano zay omeko azy dia oloa rano miboiboky ao anatiny ho fiainana mandrakizay. Hoy raha vehivavy taminy tompoko omeo izany rano zany aho mba tsy angetaeta na aketo atsaka intsony. Hoy Jesosy taminy andeha ary antsoa ivadinao ka mankanesa ty. Raha vehivavy namalika nanao taminy hoe tsy manambady aho. Hoy Jesosy taminy marina ihany zay nolazainao hoe tsy manambady aho fa efa nanambady indimy ianao sady tsy vadinao ilay toeranao ankehitriny marina zay voalazanao izany. Hoy raha vehivavy taminy tompoko hitako fa mpaminany ianao. Ny razantsika ny vavaka teto amin'ity tendrombohitra ity fa ianareo kosa milaza fa ny Jerosalema no tokony hivavahana. Hoy Jesosy taminy raha vehivavy mino ahy fa avy ny andro ka tsy amin'ny tendrombohitra ity na ny Jerosalema aza no hivavahanareo amin'ny iray. Ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo izay kosa mivavaka amin'izay fantatray satria avy amin'ny jiosy no famonjena. Fa avy ny andro sady tonga kehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny ray amin'ny fanahy sy ny famarinana fa ny ray koa mitady ny mpivavaka aminy ho tahaka izany. Andriamanitra dia fanahy ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Amen. Ny zavara tena tiatsika ho raisina zany amin'izay teny novakiana izay dia ny hoe ny tompo sy ny famindram-pony zany. Eto zany ty vehivavy ty dia efa nanambady indimy ary ny olona zay miara-mipetraka aminy dia mbola tsy vadiny akory. Zany anefa tsy nanakana ny tompo hitory taminy, tsy nanakana ny tompo mba ananany famonjena, ananany anjara ny amin'izany fiainana mandrakizay zany. Nde sitraky ny tompo na dia efa niaina zavatra tahaka an'izany azy izy, dia vehivavy ity nanambady indimy dia sitraky ny tompo hatrany ny ananany anjara
ny amin'izany fanjakan'andriamanitra izany ary ity vehivavy ity no lasa nitory tamin'ray tanàna ary dia maro to amin'izany tanàna izany a no nino an'i Jesoa Kristy a ary dia nipetraka naharitra tao izy a nitoetra indroa andro tao izy a niaraka tamin'ireto olona tao Samaria reto. Izay zany raha ataontsika hoe ny amin'izany atao hoe tranga izany fa ny tena ho resantsika ny hoe ojerevantsika ihany ny amin'ny Korintianina voalohany toko 7 miresaka ny amin'izany fanambadiany zany ihany. Korintianina voalohany toko 7 andin'ny 9 sy ny 10. Korintianina voalohany toko 7 andin'ny 9 sy ny 10. Fa hoy izao amin'ny tsy manambady sy ny mpitondran-tena kosa tsara aminy raha mitoetra tahaka izy, nefa raha tsy maharitra izy dia aoka hanambady ihany, fa tsara ny manambady noho ny maimay. Tiany tompo ambara zany hoe raha ohatra mativady ny olona zany a, raha tsy manambady ilay olona, dia raha ohatra izy ka tsy hatandrina ny tenany ka hitady vehivavy anaovany firaisana ara-nofo fotsiny a, dia tsy mety zay, tsy mety zay. Zay no teny tompo hoe nefa raha tsy maharitra izany hoe raha tsy maharitra ny amin'izany hoe firaisana ara-nofo zany zany izy dia aoka hanambady izy. Zany hoe tsy mety zany ny hoe za tsy hanambady, za efa mativady ohatra na ny sarabady, dia za tsy hanambady fa ijery olona fotsiny hiaraka amiko, amin'izay hoe lafo ny firaisana ara-nofo zay, na hoe resaka ekilibra ve ohatra. Dia tsy mety eo anatrehan'ny tompo fa hoe na anao zany mijanona ho tsy manambady dia tsy manao firaisana ara-nofo tsony, na rehefa tsy haritra ao zay firaisana ara-nofo zay fa tsy voatandrinao ny tenanao fa tenao firaisana ara-nofo ianao, dia aleo zany ianao manambady. Zay no teny tompo hoe nefa raha tsy maharitra izy dia aoka hanambady ihany, fa tsara manambady noho ny ho maimay. Zany hoe tarihan'ny tompo hanambady izay tsy manambady intsony raha ohatra ka tsy maharitra ny amin'izay firaisana ara-nofo. Satria raha ohatra zany ka miaraka amina vehivavy izy ka tsy vadiny, zay le hoe fijangajangana zay. Tsy hoe satria izy tsy manambady dia afaka miaraka amin'olo-kafa anao firaisana ara-nofo kanefa tsy vadiny io, satria natao hoe fijangajangana. Raha atao hoe faharitana tsotra dia ny hoe fiarahana fanaovana firaisana ara-nofo amin'ny olona zay tsy vady zany. Ka na ohatra ka tanora ianao tsy mbola manambady nefa manao firaisana ara-nofo amin'ny vehivavy, heverinao hoe satria mety zany satria anao mbola tsy manambady dia efa fijangajangana zay, satria mbola tsy vadinao le anaovanao firaisana ara-nofo dia efa fijangajangana zay. Rehefa manambady ianao miaraka amin'ny olona tsy vadinao, manao firaisana miaraka amin'ny olona tsy vadinao dia fijangajangana zay. Tsy manambady ianao fa efa mativadina, efa ny sarabady dia mihevitra fa malalaka amin'izany firaisana ara-nofo zany dia ka manao firaisana ara-nofo kanefa tsy vadinao izy dia mijangajanga koa ianao. Zay no ambaran'ny tompo hoe rehefa tsy maharitra dia aleo manambady, fa tsara manambady noho ny ho maimay. Ka eo amin'izay lafan'izay zany hoe rehefa sahirana ny amin'izay dia aleo manambady. Zao anefany betsaka ny fahasarotana rehefa miverina manambady indray ny olona anankiray. Ny tena tsara zany dia ny hoe raha manambady ianao, rehefa manana vady ianao miainao an'izao fandarana izao, dia aza mieritreritra ny misaraka izany, dia eritreritra hoe tsy mety amiko ty fa aleo mijanona, fa any orinany aleoko mijery zay metimety amiko fa ity tsy mety. Fa ny fanambadiana indray zany dia be dia be zavatra ny fahasarotana atrehanao anatin'izay. Raha atao hoe efa betsaka ny olana ny zedrainao tamin'ny vadinao zay atao hoe samy mbola tsy olona tsy nanambady no ny vady, efa betsaka ny fahasarotana, dia hoe aminao hoe mbola betsaka lavitra anao izay ny fahasarotana ho atrehanao raha ianao zay efa nanambady mananjanaka no hiverina nanambady, na manambady olona zay efa ny sarabady ao nambadifady ka mananjanaka. Ny zavatra zay tsy ainan'ny olona zay efa ny zavatra tsy ainan'ny olona zay mbola tsy nanambady zany
lasa tsy maintsy iainanao koa zay. Ka zay no mahasarotra ny fanambadiana indray zany, fanambadiana fanondronona sanatria fanambadiana fanotelona zany. Rehefa nanambady ianao ka manambady indray na makavady olona zay efa nanambady, de mitombo ny fasarotana eo amin'izay fiainan'ny tokantrano zay. Tsy mora ny manambady indray, ary efa nambaran'ny tompo zany fa tsy maintsy misedra sy mandalo zay tsy nandalovan'ny olona mbola tsy nanambady na mbola tsy nanana tokantrano ianao anatin'izay zany. Andeo jereva antsika hoe inona no anisan'izany, eo amin'izany lafin'izany zany. Ilay vadinao teo aloha zany na ilay vadinao teo aloha de efa faserananao anao zay. Zany hoe raha ohatra ka ianao zany no atao hoe iaraka amin'olona efa nanambady de tadidio fa lay vadinao taloha iny manalonaloka eny amin'ny fiaina tokantranonao eny zany. Na ianao ndray efa nanambady de le vadinao taloha ihany koa mbola analonaloka ny tokantranonareo mivady, satria rehefa misy zanaka de tsy maintsy izy no mitazona an'le zaza zany, na any aminao ny zaza na any amin'ny vadinao de tsy maintsy izy zay fifandraisan'izay zany. Na atao rehefa vita ny fisarahana de mifandray noho ny amin'ny lafiny zanaka, na mety resaka hoe pension alimentaire zany. Mbola renin'ny zanakao na renin'ny zanakao foana ny vadinao teo aloha zany. Na atao rehefa nisaraka zany ka efa nananjanaka de tadidio fa mbola renin'ny zanakao foana na renin'ny zanakao foana ny vadinao teo aloha zany. Reny zany de efa olana tsy maintsy ho zerena, tsy maintsy ho tatanina eo anatrehan'izay fanambadiana fanondron'izay. Ny ankizy ao an-trano, ny zanakao, ny zanaka ny vadinao, ny zanaka iombonana indray ohatra ka misy zanaka iombonanareo mivady de mbola olana ihany koa zay. Zay le resantsika hoe lasa mitombo zany ny olana tsy maintsy tatanina eo anatrehan'izay fanambadiana indray zay. Indrindra ka efa nisy zaza zany, na mbola tsy nisy aza de tsy maintsy misy an'izay zany. Akoatran'izay ny fifandraisan'ny zanaka naterakao sy lay vadinao faharoa zany. Rehefa samy mitondra zanaka zany ny anankiroa de ny fifandraisandreo, ny fifandraisanao amin'ilay zanaka ny vadinao, ny fifandraisan'ny vadinao amin'ilay zanakao. De eo koa zany lay zaza vao ateraka raha ohatra ka mbola isy ihany koa zay. De mety efa ananjanaka ihany koa lay vadinao any, de ny anjanaka koa rehefa mandeha mamangy azy any de misy an'izany fifandraisana be dehibe zany lasa misy olona be dehibe zany mitambatra anatin'le ankonana anankiray lasa be dehibe ny zavatra tsy maintsy tatanina ao anatin'izay zany. Zany rehetra zany amin'ny akapobeny de misy atsipiriany maro tsy maintsy alamina, tsy maintsy ezahanao alamina satria zao tsy azo tsinitsino aviny zany. Ianao manana an'izay olanao eo anatrehan'izany fa ny zanakao ihany koa de anana ny problema, anana olana eo amin'ny fiatrehana an'izany. Na atao ny fifandraisan'lay zanakao nentinao raha misy zany amin'ilay vadinao vaovao aza tsy maintsy tanina tsara zany, satria ny zanakao an-trano aza, ny zanaka nateraka aza na dia nateraka aza eo anatrehan'ny ray aman-dreny sy ny zanaka misy olana ray saribahana, misy olana manahirana eo amin'ny lafiny hoe tsy fitoviam-pijery amin'ny lafiny zavatra maro zany. Fa maikany hoe tsy zanakao le izy fa zanaka ny vadinao marina fa lasa zanakao izy, fa tsy maintsy misy foana zay atao hoe elanelana kely zay de isy fampitahana samy hafa andeha eo anatrehan'izany de manjary lasa hiteraka olana tsy maintsy ho tatanina zay, tsy maintsy ho tatanina satria rehefa tafiditra ao anatiny ianao de miezaka mandamina ahoana ny andaminana an'izany zavatra rehetra zany. Ka zay zany hoe lasa mitombo. Ka inona moa zany tena tiany tanana antsika ny hoe raha manambady ianao aza maikamaika ny saraka, de aza mieritreritra hoe misaraka ny vahaolana de rehefa aveo andeha hanorina tokantrano vaovao rehefa aveo, satria any misy ohatran'ny lehilahy mahafinaritra na ohatran'izany zay fanakambany tompo io tiany tompo, tianao raha teo ka nekenao vadinao de ny tsara de ny hoe ahoana ny andaminana ny fiainan'ny tokantrano. Ary zany no anjara andraikitra ny fandarana iray vatsiray aina
miezaka manampy atsika mba fitarihan'ny tompo mba ilamina sy irindra ny fiainan'ny ankonana miainga avy eo ampivady zany satria misy foana reny fahitantsika betsaka ny hitantsika ny am'izany fifandraisam-pivady zany zavatra tsy apozina akory zavatra azo vahana tsara ny olana kanefa rehefa tsy vahany reny rehefa tsy manao dingana na ny lana ny vavy de manjary sanatria tonga ny amin'ny hoe tsotsoromamba izarahana nefa tsy mahasoa zany fa ny tiany tompo de hoe lay vady efa nekenao lay vady efa tianao de iny ihany ny vadinao fa ny tompo mantsy rehefa hoe rehefa ohatra ka tereninao zany amin'ny zavatra zay tsy sitrapony ny tompo hoe ny planin'ny tompony amin'ny fiainanao de hoe io ny vadinao de io zany miaraka aminao de rehefa terenao any amin'izany fisarahana zany no ny antony samihafa mety hoe noho ny fijangajangana tokoa ngamba de ohatry ny ken'ny tompo de lasa tonga ny anany fisarahana zany na ny zavatra maro zany fa raha jerevantsika ny sitrapony tompo tsy maintsy misy lafiratsiny foana ao ambadika reny tsy maintsy misy zavatra zay satria fa tsy ny le planin'ny tompo anao de marina fa hoe afaka amboariny satria ny zavatra de miara-miasa sozety azy raha ohatra ka hoe lasa nisaraka ianao ka lasa nanambady indray tsy voatery hoe ho simba tanteraka na hoe ho ratsy indray zay fanambadiana fanondron'zay akory fa ny tiany tompo de hoe iny vadinao iny satria iny no planinao anao satria tsy planin'ny fisarahana de tsara ho anao zay raha jerevantsika fotsiny ohatra ny amin'ny hoe zanak'Israely ny amin'ny tantaran'ny zanak'Israely izay nangataka mpanjaka satria Andriamanitra foana no nitarika azy sy nanon teo anatrehan'ny hoe misy ny mpitarika izay mifandray taminy hitantsika ry Mosesy zany zao hoe sy ireo atao hoe mpitarika samihafa reo atao hoe mpitsara niaraka tamin'ny zanak'Israely de rehefa tonga amin'ny fotoana hoe teo re mpaminany samihafa nangataka mpanjaka ny zanak'Israely zay mba tahaka ny rehetra fireneny rehetra meo mpanjaka zay fa zao de ny sitrapon'ny tompo taminy tsy hoe anana ny mpanjaka fa ny tompo no mpanjakany de ny tompo no manolo-tsaina ireo mpitarika ireo ho amin'izay hoe sitrapon'ny tompo zany fa rehefa nikiry biby angataka mpanjaka azo mpanjaka ny zanak'Israely de nataon'ny tompo hoe bon ary if zay zany de zany lavy ny fatsy anao de omeo azy mantsiny Samuela zany mpanjaka zany aleo izy fa misy olona hitako any mpanjaka ho azy fa nazavain'ny tompo taminy zao nge zavatra hiatra aminareo reo mena mpanjakinareo fa rehefa tsy nirara iny zany fa hoe aisisika aina izy de neken'ny tompo zany hoe bon rehefa zay aleo zany izy hanana mpanjaka fa ny planin'ny tompo taminy de tsy zany kanefa rehefa nisisika izy de navelan'ny tompo ihany hanana mpanjaka fa zao nefa ny lafiratsy nefa nresahan'ny tompo rehetra de hitany tao anatin'izay foana hoe reny ara le zavatra efa nambaran'ny tompo satria tsy zay le plan marina fa hoe neken'ny tompo zay fa tsy tena zay miplanina na de nekeny azy ny avy eo rehefa sisika nangataka zany zanak'izy ka ny tena anetanatsika de ny hoe atao zay ilamina ny tokantrano atao zay irindrany ny fiainam-pivady fa tsy mieritreritra ny hoe isaraka de andeha anambady fa ity zavatra ho resatsika zany de hoe ho an'ny olona izay efa maty vady na efa nisarabady ka lasa nanorona tokantrano indray ka lasa manana ankonana vaovao manana ankonana zay zany ty fa tsy fanetanana atsika akory sanatry ny am'izay hoe andeha hiverina anambady indray fa ho an'izay efa tafiditra ao anatiny fanambadiana fanondrono zany izay no anolorana atao hoe hevitra samihafa eo mba fitarihan'ny tompo ahoana ny tokony satria tsy maintsy tantanina daholo zany olana samihafa ndraisantsika teo zany ahoana no atao mba ampirindra tsara ny fiainana satria efa nanambady indray ianao misy olana sehidrainao ahoana no hitantanana ndray ny olana samihafa reny mba tsy hitondranao hoe hitondra fahoriana indray ao anatin'le tokantrano nefa efa nisaraka fanambadiana ary niverina nanambady indray andetsika naraka iranankiray irahantsika ihany amin'ny sanam-bozatovy fitiavana rehefa zay zany ny zava-misy de ndeha ekena ny fitaminan'ny tompo ao anaty fitondrasy rehetra hitondrany atsika ao anatin'izay ao sanam-bozatovy fitiavana angatahantsika mandrosonareo amin'ny tirety io ekeko Lona nanekeko andriamanitro
fi zay nataonao ho tandremako de ho tsara tefy mba ho maitsy fo de feo ahatana finona sy fanantenana ambaro fiasana ampandeny asana tsy zavatra mora misehokamba iomananay tsy fantatra ny ora sy andro iverenana Pita sopra filtrazione Gesù Marinaiana eticata neandantica la segunda etideci mama antica mahawanina anoa itanda laikiadana na fapasambarana manaiky utefena santumbo yakufa wamina iterana fona kanila namana wahona minana wazeso yezakana tratra la yambara saina petakao ufiarovan tratra iluna mavakao ekekufa mafi ilana nirewirakau matukiawitafi refiadinu mena luvakuni miafi agefani umana kwizani derini pandrafi refaresi na wizani sensasya nanaganakanahita merisina tsamlana sikiri tsunyanya pita sopra filtrazione Gesù Marinaiana eticata neandantica la segunda etideci mama antica mahawanina anoa itanda laikiadana na fapasambarana manakiza zaretra manirizany tsy maintsy manaiky utefena santumbony akufa wamina sensasya nanaganakanahita erisina tsamlana sikiri tsunyanya pita sopra filtrazione Gesù Marinaiana eticata neandantica la segunda etideci mama antica mahawanina anoa itanda
izay milaza ny fanekena an'Andriamanitra eo amin'izay hitondrany sy hitantanany tokoa ny fiainantsika. De inona tokoa moa no azo atao atsika ave moa de hiady amin'Andriamanitra fa ninona mitrango eo amin'ny fiainana de zay hoe tompo manaiky zahay fa tsy tonga ho azy ny zavatra rehetra fa matoa amin'izay rehetra toerana misy de eo ny andraikitra ny tsirairay, eo ny andraikitro, eo ny andraikitry ny vadiko, eo ny andraikitry ny zanako, fa tsy manala ny andraikitry ny tsirairay ny zavatra rehetra misy de ny fanekena ny fitantanany tompo zava-dehibe hoe rehefa zao no izy de ekenay Andriamanitra satria ianao no manao an'izao de tahaka ny Job Andriamanitra nanome, Jehovah nanome, Jehovah naka isaorana neny anaran'i Jehovah. Zay rehetra fandaminan'ny tompo zany de izay misy tokoa hoe ekeny zany satria ina moa no azontsika atao de hiady amin'Andriamanitra ve tsika sanatria zany fa ny manaiky no mahatsara antsika. Tsy maintsy manao ezaka anaiky ry zany natotsika sady amin'ny torohevitra tsika hoe inona ny torohevitra matetika zany raha atao hoe maty vady na ny sarabady de indraindray mbola miverina ao anatin'ny sainao zany rehetrarehetra efa lasa zany lasa taloha ny arahana amin'ilay vady satria tsy moramora ny mikosoka ny fiarahana indrindra ka efa naharitra ela ireny fiarahana ireny. Manjary manakorotana ny fihetsem-ponao sy ny fitiavanao ny vadinao raha ohatra ka hoe tsy tapaka tanteraka tamin'ilay vadinao taloha ny zay hoe fisainana sy fieritreretan'izay fa rehefa nisaraka tamin'ny vady zany ninona antona inona na fahafatesana na fisarahana atao hoe ny sarabelona de tsy maintsy ekena zay fisarahana zay hoe efa vitany amin'iny ekena fefa ravy iny vita iny mivalilany iny tsy maintsy tsy manao ezaka zany anaiky fa efa vita hatreo ny teo aloha miatrika fiainana vaovao. Raha anambady zany resantsika rehefa manambady ianao zany rehefa manambady ianao de tsy maintsy manaiky an'izay ary zay tsy mahamaimaika ny anambady hoe satria malahelo be anazy de ohatrany hoe te hitady olona indray ho solony tsy mahimaika ny anambady zany hoe sanatriany zany hoe nisy fisarahana na fahatesana de maika ny anambady fa raha vao mbola tsy tapaka zay atao hoe eritseritra zay atao hoe monde imaginaire zany ohatra hoe zavatra efa niainana de miverina ho-tsaina mitamberina de manjary manimba manaloka ny tokantranonao zay efa miorona na voahorona zany. Tsy tokony analoka tsony ny fifandraisana sy mifankatiavan'ny mpivady vaovao zany ny fiainana rehetra tany aloha zay efa niainana tany matoa tonga hatramin'ny fisarahana de inona fa zavatra tsy mora ny efa niainana matoa nakafanapa-kevitra na hoe ny anankiray nakafanapa-kevitra ny hoe isaraka de zavatra efa tsy voarindra tao zany le tsy voatery ratsy fa indraindray rehefa tsy nisy nanolo-tsaina zany rehefa tsisy nanampy teo am'izay hoe fiainany tokantrano mikorotana zay any ivelany moa de misy reny hoe mpanolo-tsaina ho an'ny mpivady reny conseil conjugal zany manampy ny mpivady eo tsika manana mpitandrina na mipretra na zay ohatran'izany manampy na hoe zay olona mety manana fahalalana any am'izany manampy hoe ahoana ny atao fa hoe misy zavatra tsy milamina zany ny tsara zany de ny arindra foana sy alamina ny olan'ny mpivady fa matotonga hatrany amin'ny fisarahana am'izay mety tsisy nanampy na efa tena tsy zaka tsony zavatra rehetra mitranga de rehefa tafasaraka zany rehefa tsy voatsapy-tsony de zay zany ka ireny matetika mety miteraka fatezerana am'rehetra raha hoe nanao zavatra tena natsiravina tsy zaka ilay vady de misy atezerana ndray le tea maly faty misy lonolono tena hoe maratra zany ianao tren're zavatra rehetrarehetra eny de zao hoe meteza mela eloka tsy maintsy mamela eloka ny raha fisarahana atao hoe ny sarabelona zany resantsika raha hoe ny sarabelona de hoe nao zany natao hoe victime tao anatin'le tokantrano de tonga tam'izany fisarahana zany de indraindray ianao tena hoe mafy taminao le izy tsy voakosoka ao am-ponao tsy voakosoka ao an-tsainao ny zavatra mafy zay ny aretanao fa rehefa nisaraka de meteza mela eloka raha mbola tsy nanao an'izany
de ilaina ny manao an'izany satria ny tomponao mangataka atsika anao an'izany hoe mila mamela heloka tsika, mamela heloka i tahaka an'izay namelanay zay meloka taminay. Nefa namela heloka de mangataka famelan-keloka zany. Ny famelan-keloka efa andresantsika teto amin'ny fandaharana fa indraindray mafy be mihitsy ilay zavatra miainana de sarotra mamela heloka. Kanefa zao mitondra inona ho anao moa ny tsy famelana heloka, mitondra inona ho anao moa ve tsy vao maika miazona ny fonao arary ny tsy famelan-keloka. Fa raha manaiky amela heloka ianao de mahatsara anao zany, mampatonga anao ho libre zany, lasa maivany ianao rehefa mamela heloka. Fa raha tazoninao foana zay nataony vadinao taminao, tadidinao sy tazoninao mihitsy, tadidi fa tsy mitondra soa anao zany, fa vao maika mampijaly anao. Fa raha avelanao ny helokany, malalaka ianao, libre ianao, ary sady manasitrana anao zay no manafaka ilay vadinao koa. Satria rehefa tsy mameloka ny atsika de tsy afaka le olona zay tazonintsika, lasa voafatotro tsy famelan-keloka tsika zay izy de manjary lasa tsy mivelatra ihany koa ny fiainany fa voatazona izy. Fa raha manaiky amela heloka ianao na de mafy aza, marina fa mety hoe tsy niainan'ny olona zay niainanao fa ianao niaina azy tao de tena heninao mihitsy hoe tsy nareo mantsy niainana azy, mafy eneny netiko hoe marina zany. Ary tsisy mahatakatra ny alalin'ny aretanao fa tsy ianao ihany, kanefa tsy mitondra osoanao ny fitoeranao anatin'izany fa meteza ho sitrana, fa manasitrana anao ny famelanao heloka ary manafaka ny vadinao izay efa nanao zay hoe tsy mety taminao koa zany. Raha ianao moa nanao ny tsy nety fa lasa hoe voatery ny sarahanao ny vadinao, ny adalanao de tonga tamin'ny fisarana, tsara nge ny mangataka famelany e. Maninona moa no mangataka famelany? Tena tsy nety reny taloha reny efa samy amin'ny fiainany zao tena ifonany reny fa tena diso zany manafaka atsika reny famelana keloka ireny zany. De ikeo fa efa nisaraka ianareo, raha ohatra moa ka hoe fahafatesana zany kanefa ianao te hanambady indray, fa maro moa zany rehefa anatin'ny rehefa tena nifankaty de tsy te hanambady tsondra hoe fisarahana, hoe matiny natonga zany fisarahana, fahafatesana natonga fisarahana de maro no tsy te hiditra tsony amin'ny fanambadiana. Fa raha ohatra ka hoe tena hitanao hoe tsy zakanao ny tsy hanambady fa maty ny vady nefa ianao te hanambady de tsy maintsy ekena fa efa maty izy, efa lasa izy. Ka raha hanambady indray ianao de tsy maintsy ekena fa efa tafasaraka aminao izy, efa tsy vadinao tsony izy, efa lasa izy de ekeo fa efa maty tokoa izy ka raha hanorina fiainana vaovao ianao te hanangana tokantrano indray de mahasoa anao ny fanekena ny amin'izay hoe fahafatesany vady zay ka iaina amina fiainana vaovao. Fa ny tsara raha maharitra ianao, raha maharitra ny amin'izany hoe tsy anao firaisana raha nosy zany intsony de aleo mijanona tokoa ny amin'ny vady fa zany no teny tompo hoe mahatsara ny fijanonana tsy manambady intsony. Raha mikasy hanambady manao tsy hoe diso an'Andriamanitra fa vetatsika hoe betsaka zavatra tsy maintsy ho setraina ao anatin'izay. De tsika naraka hira anankiray eo anatrehan'izay mety hoe fiainana iainana de ho ny tompo hoe ombanao irahantsika hatrany amin'ny hosanam-bojatovo fitiavana. Samyausa
zao mantony fisy koteny ande ilazany asa vitana zay rehetrao anatikoa sy ampiaizamo farena vorentamina ampiasa hoana ranofo fa anao rimpamonjiko lalatsara no hitako na de nisy fiafina za niaranao malaza mivadikio tsy miova emana tena lovaka mihilindray hoe narepasoavako olovanao aro sataninao de mianao bolety ombanao malefaresy mifahavalosao isy mifanesy rafitaikoana mifamasinana mifaedrepana azony mafiazyala andefa ombanaoa narepasoavako olovanao aro sataninao de mianao bolety ombanao malefaresy mifahavalosao isy mifanesy rafitaikoana mifamasinana mifaedrepana azony mafiazyala andefa ombanaoa dia izay ihany koa no azo atolotra fa tapitra sady ny fotoanatsika toizatsika amin'ny fotoana manaraka ny amin'ity fandarana satria ny tena torohevitra zany indrindra ny amin'ny hoe fifandraisana amin'ny zanaka izay no izahantsika atao zany hoe toy an'ity fandaran'ity ihany fa hoe ndray aman-dreny sy ny zanaka indray zany no izahantsika hojena hoe ny zanako naterako sy ny zanaka ny vadiko ray zany no izahantsika hojerena hoe manahoana tokoa zany fifandraisana zany ahoana no ahatongany zany mba irindra mba tsy hitondra ratra mba tsy hitondra alahelo tsy hitondra atao hoe alahelo lalina ao anatin'ny zanaka sy hoe ahatonganao ihany koa tsy hoe hijaly noho ny amin'ny ataon'ny zanaka fa mba ahita zay hoe firindrana sy fiadanana tokantrano anjakan'ny fiadanana tokantransika akasitrany ianao anaraka ny fandarana ary dia ny tompony an'olotsainanao hatrany hitarika ianao amin'izay hoe tokony atao eo amin'izay tokantrano izay ndeha hivavaka isika sotranao betsaka Andriamanitra ny amin'izay rehetra nanatrehanao anay ka nafana ny resaka ny amin'izany hoe fanambadiana indray zany tsy sitraka ao tokoa ny fisaram-panambadiana Andriamanitra dia misy ireo zay manambady tsy tianao hainao anatina fahoriana ka dia manambary ianao any amin'izay mety tokony atao dia akasitrana indrindra ianao ireo rehetra mitondra fahoriana ny tokantrano tompo fa angio dia ampahirezo hitondra vahaolan'Andriamanitra mba ilamina ny tokantrano ninona olana ninona antony dia ianao ny asa anasitrana anareny tokantrano reny fa dia tsapa tokoa tompo hoe maro ny mitondra fahoriana betsaka ny mijaly ary dia anisany tena mijaly ao anatin'ireny ihany koa ny zanaka izay nateraka dia matoko se fa ho namany tsirairay avy ianao anampy tamby an'olotsaina nitera sy ny voninahitra aneo anao fitananao kosa-potoera amin'ny tsirairay avy misaotra indrindra tompo amen. Ireo tolotranao arany ny laharany finday ahafahantsika mifandray andefasanao ireo SMS amin'izay mety hoe loahevitra na olana na fanontaniana tianao apetraka hoentitsika eto amin'ny fandarana araka izay fanambara teo aloha zany averina kely hoe loahevitra avy any aminareo mpiaino na hoe fanontaniana avy aminareo mpiaino no engatsika indray zany manomboka izao ahafahantsika mifanampy eo anatrehandren'olona samy hafa rehetra ny laharany finday zany ny Airtel dia ny 033 14 081 43 033 14 081 43 ny Telma kosa dia 034 80 747 60
034 80 747 60 de fetana ny tompany ao amintsika tsiray avy mandra-piana tompoko mandra mpiresaka indray. Fandaharana iray vatsy iray aina. Fandaharana iray vatsy iray aina. Iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Herliva Razafy Manantsoa. Isaky ny zoma amin'ny 4 ora sy fahefany ka hatramin'ny 5 ora sy fahefany eto amin'ny radio Vaovao Mahasoa.